Kôfa mbo masiaka. Ah. Mbola tsara. Akory, ia, mbola tsara. Mbola tsara. Ah, Karibu. tsisy amboa masiaka ndraiky. Eh, ambesa. Milo! Antragno, antragno. Allô, antragno. Ia, kabaro. Ah, tsy kabaro mihitsy fa zay zegny, zay boka ny andagnantsiky anjara sakafonao tamin'ny mamanao tagny, tamin'ny fangalagny bavileny. Tsaborato agny. Ia. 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 Ke ndre zegny tsy afaka ty ty ninandre. Eh, eh, misaotra betsaka e. Ia. Zay tegna tiandre fa Mm. ah, misy tambiny fotsiny nampandeha zay tagny. Tegna tiandre izy tam'zay. Ia. Merci. Ia. Ia. Eh, Ke anareo tsy zay fa- karibo? Ah, eto fa zay. Eh, merci, merci. Ia, ok. Volagna amindreo merci e, tsy Ia, nagnadigna ia, zay amin'ny ia, anjara. ia. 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 Azovany konkoto. Anao karaha ela. Atao misy rô tsaky lehilahy amizay nagnatriky raha ty zegny anjarantsika tamin'ny tsaboraha tagny zegny bôka tamin'ny mama izy ty. Ino ma izy? Fa drakidraky e. Mba tsy adigna rafozana anao vadiko. Ia. Izy ty amin'izay boka tsisy adresse, tsisy numéro, tsy nikaiky azonao antoko izy zao fa boka tagny marigny. Ia, olo aby zay nivola bôka amin'ny mama izy amin'ny tsabo tamin'ny tsaboraha tagny. Atsika zio inainay ina izy ty tsy hainao olo malaigna antegna. Fiainana zio ko fa ratsy. Ah, ia vadiko, sitrany zegny marigny mbesa ireo kahiko fa hainao zao. Kahiko. Manjary biby e, na camarade fa tsy atokisana zio ty. Ah. Tsy azo. Messagerie. Ke anako. Ah, allo zo hetsika fa. Ah, ia ma jakijaky zio ke andeha lianao. Raha mety aminany ty. Amiantsika Milo. Ia, mety. Amiantsika hely. Koa fa tsy naty izy tsy possible baka tsika ho faty. Ia fa tsy haiko edy e, tsy mila ampiasagna elaela e. Na miaigna zo vo hariva azy tsika io. Ia, amiantsika izy baka zo. Hariva agny amizay zavatsika izy koa mbola eo fo baka izy normal baka mivola tsika. Amizegny koa rô tsy mba fa azo amy telefôny. Anao feky e, anao feky fa koa aminakahy jonareko. Soa ny ambiny tao frigo akendriky, ny ambiny mama azo amy telefôny vao mihina azy. Aleo tao basy zay hitanao mety tao. Aleo meza milo zegny. Fa aza aza magnandragnandragna zo edy e. Za ka tsy hagnandragna fa agnamezako hely fombo io. Ndao meza izy. Marô mady be karaha ty zao i tenda fa helahela ato fa feno farôtra tsy nihinagna mady io ke. Mba nandeha liagna. Milo! Milo! Anao karaha namôlimpoly. Ngoignanao môramôra tsisy tavelanay roy fivadiana. Ary salama anao ke soaigny. Ody! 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 Ody nareo ato ao! Ody! Eh, sandry lahy. Soadiko. Mbola tsara. Mbola tsara. Eh, asa ero olo mipetraka agnatin'ny tragno ty ato za mikonkono, mitsiditsidika karaha tsisy olo, mifody varavaragna jiaby. Tsara fa atao aloha ndraiky ny tsy ohatry zay fa mety tany nisy tany nandianagna hely fo ireo fa. Ah, tsy zegny bôka zo fa amboandreo maty amy lalagna ao, za ndeha hivolagna zo fô amindreo kay, za mekimeky, za ndraiky koa mbola malalaka mandalo eo za mivolagna zegny amindreo. Volaniko amindreo ndraiky hafitranao zegny koa fa lera avy eo ireo. Ya, merci zandry lahy e, Ya, misaotra bonne journée betsaka zalahy. anao koa, ya. Ode! Karibo! Vaovao anao. Ah, akory tokony e. Mbola tsara e kabarinao. Ah, comment ton? Akory ka. Ça va, ça va. Anao tokony ela tsy hita. Io io koa Tsy mamaly. miasa asa iny ndraiky. Tsy mamaly ton. Ya, za io raha juste mekimeky fo volagna avotra ny fotoana omaly zay, tô namonkogna ela, Ya. asa nisy tany nombagna hely donc anareo tô igny, izy amizay ka nagnambela avotra. Ia. Ia ke azo moa lavo zegny ton? Oh, tsy haiko fô izy ndraiky olo amy quartier eto fô ndraiky izy. Olo araiky moa zo teo? Ya, olo araiky fô. Ke ino avotra io? Avotra anazy de nivolagna hoe fa i Milou zegny maty tary. Ino? De za amizay zegny nandeha tary nizaha hoe i Milou marigny izy maty tary. Sûr ndraiky anao fa mbola ato ary? Ia, mbo ato izy. Hitako le izy. I Milou. Ia, ia Milou. Mindô hijabanao an-tany igny amboa igny tsô. Za kony karaha mbola tsy mino fo e. Hainao tsy haiko bitibitika azy io mitrebitrebeky ndreo injection io fa tsy haindreo aby magnapaka soarana amboany io. Ambesa zany. Milou! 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 Tsy hita, mbesa ndeha zahako an-tany agny. Avadiko. Milou marigna. Izy marigna? Ya maty Milou. Masoko nahita za boaka ary za io. Misy poison marigny raha ivadiko ao. Milou maty Milou. Fa moa za fa nivolagna taminao raha io za tsy hohanintsika, fitiavanao drakidraky ty boka tsy haiko. Zo tsika zo ho faty amizay zo. Anao kony tsy nitereko vozogno hihinagna zo teo e! Anao mba te hihinagna, avô izy zegny efa tsisy ahodiny. Ho faty feky fa ny mampalahelo fo zanakatsika roe mianadahy io atao akory? Ah vadiko ô, ndraiky ho faty antsika ty, fitiavagna drakidraky io. Fitiavan-kanina. Ah, jiron'andro antsika vadiko. Zay lagy ivoreno ny marina antsika midrakidraky. Ilay milofo anaty, antsika zo miambigny lera fahatesantsika ho faty antsika vadiko. Fitiavan-kaniny fo handeha hamono. Zany koa nitanteny volagnanao taminany, tsy nidiran'ny problème karaha ty. Anao no nivolako Mamelà feky e. Nivolako anao taminazy tokony raha tokony nataoko taminazy tokony nariako drakidraky. Ah, vadiko, ia, ataonao vadiko. Hitanao raha tokony hataontsika zao io. Fa antsika fa tsisy fiainana, antsika fa ho faty. Mikonty lera ty, pourtant Milou fa maty. Ke antsika aloha aminakahy hifamela heloka e. Zay raha tokony hataontsika zao. Fôtony za nieritreritra zay maro be hadisoana nataoko taminao. Sady marigny zegny e. Tegna marigny. Sady tsy mipetraka tsara conscience-ntegna, misy raha sitriky zegny indesigny maty. Karaha tsy tranquille jery fa mety ndraiky zegny. Antsika hifagnambara feky tsao misy ny hadisoavagna natao tagny. Bon karaha ty izy vadiko edy e, maro raha volagninao zay bon za hitantara hadisoana nataoko, hadisoana hoe hadisoana nataoko taminao fa anao de za meloka edy e an, promis an, fantaro ihany ke karaha ty izy, azonao ono mpiasantsika aby maromaro mpiasantsika. Zay ny avy eo viavy aby zay ny avy eo misy roasiko fo fôtony rô igny rô jiaby niasa tamintsika igny miarako fo rô jiaby azafady fa non. Azafady edy e. Ambesa. C'est trop tard, tsika fa ho faty, tsika tsy afaka ankany eky amizay tsika fa ho faty. Ya, hitanao amizay nagnadosoko lay ny avo adosoko igny, ireo koa za fa miaraka amindreo tokony hisitrisitriky ireo fa hitako zegny fa te handeha hangala place-nao. Noho ny fitiavako anao tsy tiako zegny za ho vamba amindreo, voatery ataoko sary mangalatra reo. Ke magnaraka zegny vadiko, aiza anao za meloka edy e, de toute façon antsika fa ho faty an, ya, hifamela heloka feky. Ohatra misy hadisoana nataonao volagninao fa ninakà za misy hadisoana marigny izy volako aminao zegny donc kara ty hitanao i Chantal e zandrinao tarimitsika igny zay rezuko miaraka jusqu'à jour io fa tsary nambarako anao ndraiky avy eo azonao ono izy nitoravanao takatranao nangalatra bracelet nao igny raha za nagnano tagnatin'izy tagnatin'ny sakanazy igny avy eo izy nitoravanao amin'igny zay tranquille libre azonao. Avy eo tsy vitan'izay amizay, hitanao zanakanazy igny, zanakanazy mandeha amintsika aty Geraldo, za papan'izay vadiko e, izy efa navolako aminao azafady e, an. Ary anao masitriky raha. Tsy haiko ataoko, anao tiako, za tsy tia saraka aminao, ke za mbola za moyen volako zegny anao ke mba niany fa tsisy fotoagna boka tsika, ke tafiditra vadiko an. Tsy nampoiziko ndraiky koragnanao zegny fa izy zegny faty izy ty ke, fagnarahagna fa hifamela heloko, mamela heloko ndraiky aminao za aminanjy igny fa sady za lasite mbô misy ny betise madinidiniky nataoko tany, eh tsy tiako dônko fa narikirikitra e. Karaha fa nisy raha nivoha sarotrinakahy zay. Tohizo koragnanao vadiko, tohizo koragnanao. Ya. Nisy fotoagna baka anao tamin'ny teo igny, tamin'ny tonton-nao navy taty igny, anao tamin'izy baka lamy be zay anao nody, ke anao igny nandry lonjan-toragna be tamin'ny canapé tary, ndraika mitoaka. Zay ndraiky fa nisy raha vitavitanay tamin'izigny e. Ke. Nagnano anareo? I zanakatsika raiky talangolo igny zegny tsy zanakanao fa zanany. Ino? Tsy blague ndraiky zegny? Ehe. Fa hainao boka lio lio araiky io mitovitovy fo zegny. Karaha niraniranao fo i tsy haiko io fa. Tsy zanako. Ninao e. Tsy zanako tsy. Nino tonton-nao i araiky talangolo. Ni-doubler-nao za? Anao boka rô namo loatra e. Tsy basin'izegny koa i zandrinao Martial igny. Matetiky boka izy igny teo mandehandeha amintsika taty, hitanao anao teo igny mandeha miasa lalandava mahalina mody. Ke zegny somary tafiaraka hely. Ino e? I zanakatsika araiky faharoe igny rô tsy ninonao koa e. Ino i vadiko e? Ia, zanakan'i Martial izy io. Zanakatsika Talagnolo. Izy iny tsy zanako fa zanaka tontonko. Ary eky faharoe koa zegny zanaka zan. Mamelà feky anao igny tafagnano namanan'Todongoe volagninao zay fa mamelà feky antsika ty fa ho faty izy koa antsika teo mamelà hitanao za namela ninao io. Ah mafy aminakahy vadiko eh. Anao mivolagna an'za hoe mahasitriky raha fa anao zalahy mba mahasitriky raha vadiko eh. Za zegny ni depenser tsy haiko aby io. Nampirahako karaha zanako nefa tsy zanako. Za doko nanjary papa money zay feky. Antsika boka fa ho faty vadiko fa zay fa tsisy solution eky. Ho avy eky doko izy zegny e. Nagnino vadiko? Karaha tsy raha nalaiko e. Aza eky maty anao vadiko. Antsika miaraka maty vadiko. Aza. Hein? Nitrebika koa izy zegny e. Andeha tsika ty. Ody! Za andeha aloha. Antsika miaraka vadiko, antsika profite la vie. Ninakahy zay fa naneko ba. Antsika tsy mandroandro amin'ny fandriagnantsika eto. Jusque antsika maty. Tiako maty agnabonao za vadiko. Tiako zay kely antsika mivady. Ody! Misy olo, misy olo zay. Karim! Maisa. Ody! Oh ya, abe! Ah, karakory? Mbola tsara. Mbola tsara antsika. Mbola tsara. Ah, karibu, karibu anareo. Midira, midira. Ya. Kabaronao zalahy, anao tena tsy hita, karakôry ma? Ehe, matoa navy zalahy misy kabaro e. Izy ty ma tena donc miala tsiny aminareo mivady e, tena magnano azafady, magnano azafady nakà ndraiky fa volaniko tena diany eky e, magnano azafady aminareo mivady zalahy zay. Volagna direct raha diantsika fa tsika tsy namboly vanille tsika tsy tia raha ela e. Marigny baka zay direct fa volagna avao anao za miambigny ela io baka. Misy nino mba izy ty? Ino izy ty? Ty koa nicommence nampiasa loha e. Izy ty e, tena zao izy e, za hainao tsika mikarite, tena magnano azafady aminareo za, aminareo mpivadiany e, tena azafady oa za, hainao raha tsy haiko edy agnazava izy fa azafady, tena marigny azafady e, tena azafady fa tsy kinihiko e, tsy kinihiko. Mazava aminakahy ny avy any azafady. Tsy haineko ino, ino, ino ma raha azafady? Volagna le malaky. Atsika olo quartier raiky eto, tokony tsy raha agnanaovanao azafady. Azavaiko direct fa anao koa fa tsy volagna za ndeha hiambigny anao an-tany amin'ny tomobily agny e. Raha tiako haviagna baka anareo ve afaka mamela heloko za fa tena magnano azafady volaniko azafady aloha za volagna izy baka tiako magnano azafady. Eh anao koa tsy volagna zao ambola za hivolagna zo amizao zalahy baka e. Ino, ino problème ao? Eh ambola za hivolagna zo anao koa fa tsy volagna zo aby zalahy. Tsy hainy ino. Azalahy havako, atsika olo quartier raiky, ino problème? Ha? Misy nino? Volagna, anao zao magnano karaha io, volagna. Ya izy ty boka sarosarotro marigny volagna izy ty fa tsy maintsy volagniko fa matoa zay fa navy eto. Ary za nomaly fa navy teto ny zanareo nikokoa nitsiditsidiky anareo, anareo dônko tsy teo nandeha niboaka anareo mikasiky amboanareo. Volagna eto aby zalahy, tonga direct anao karaha tsy lehilahy zalahy, jakojako mampôtaka avy tonga de vavany. Ambesa bôka anao fa tsy raha ty dônko tsy dikany aminao, izy io karaha ty e, ianareo fitiavako amboa fa zay. Nomaly bôka nazonazo ny laberan'ny 8 mars e. Hitanao bôka ianao maimay hely e, fa izay anao raha tsy kiniako e, tena tsy kiniako ary magnano azafady fa novolaniko teo azafady fa za zara nandeha tafy nikonko zala ambony arô konko tomobily na sur place tsy kiniako e azafady. Ino raha volagninao e? Tafy nikonko zala ambony arô konko tomobily na sur place tsy kiniako e azafady. Tena Za tena tsy kiniana.